Tonga soa daholo zanak'i Gasikara, mbola ao ve nareo? Tafatafa resadresaka ihany tsika dia ny hoe mahazo mi-mast ve ny vehivavy dia ahoana izany, inona no tokony atao? Fa ahoana mihitsy kosa aloha tsy azo hi-mast e! Olombelona ny tena, eo koa ilay fentana dia tsy maintsy môlamôla koa ianao. Ilay izy ange tonga ho azy ianao ilay somary mangoritsina sy mangorovitsika iny tonga ho azy iny. Inona moa ny olana raha ohatra ka raikitra ny mast? Zao anie tsara ho fantatry ny tsirairay zany isika rehetra rehetra maha olombelona antsika ny zavatra rehetra rehetra rehefa be loatra dia mankarary na misakafo ianao rehefa be loatra tsy maintsy marary, raha miasa loatra ihany koa ianao rehefa miasa loatra dia tsy maintsy reraka ny vavony ihany koa, raha mihinan-kanina be loatra ianao reraka ny vavony, noho izany zany ohatr'izay ihany koa ilay mast ataontsika ho an'ny tsirairay na ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy, rehefa raikitra mast indray mandeha ihany no ataonao dia ampy izay. Tsy voatery anefa ianao hanao an'ilay izy. Isika moa izany ato anatin'ilay miala sakana eo foana ilay fientanana mbolambola, jejojejo, maikamaika ohatran'izay foana dia natoraly amintsika io fa rehefa miakatra ny taona, 30 taona, 40 taona, miakatra any dia somary mihekena ny fientanana. Tsy misy olana izany. Ny vehivavy rehefa ato anatin'ny quatorzième jour ato ndry ao anatin'izay ihany koa ilay hoe somary mangitangitaka mbolambola jejojejo ny te hilely izay, tsy maninona izany an fa iainan'ny vehivavy daholo izany. Ny lehilahy moa izany rehefa mahita ilay nono mipelipelika sy vody miotsanotsana iny dia iny koa fa mivoaka ilay tsiranoka ilay ery ary ambany ery izy ilay dia mampangoritsina. Dia iny avy eo mampiakatra ny hormone ny lehilahy iny. Tsy misy olana izany fa efa natoraly amintsika olombelona. Ho an'ny vehivavy tokan-tena, mahazo ve masta raha ohatra ka, fa ireny nga moa tsy asan'ny devoly e! Isika olombelona rehetra rehetra misy devoly daholo. Devolin'ny fanenjehana, devolin'ny mangala-badin'olona, devolin'ny fampirafesana, devolin'ny fangalarana, devolin'ny manitsakitsa-bady, devolin'ny mamono vady, devolin'ny mandositra adidy. Devoly, asan'ny devoly daholo izany. Ka inona ilay asan'ny devoly ato amin'ny master ato? Ny fientanana efa natoraly amintsika io k'inona ilay hoe asan'ny devoly ato amin'ilay masta. Izay izany an, samy manao izay mahafinaritra an'azy io, ny devoly isika olombelona amin'ny ankapobeny an, dia manana ny toetra ratsitsika sy ny kilemantsika daholo, izany tsisy ifanomezan-tsiny, isika tratran'ilay hoe ozona, fahafatesana ny tambin'ny ota. Raha ohatra ka fantatrao fa hoe tsy mety ny ataonao dia ianao izany manitsy, fa tsy hoe ilay masta akory hoe ianao moa izany an, rehefa ilay hoe raha ohatra ka tsy manambady ianao, Tokan-tena, inona moa izany azo atao? Tsisy olana ange izany e! Tany ianao izany master ereo ataovy iray isan'andro tsisy olana izany. Raha ohatra ka manambady ianao dia efa madama izany tontolo isan'andro, ho an-dry koa kala puce kely tsisy maharatsy an'izany fa alefaso ny ady saritaka an'ireo anankiroa ao an-trano ao tsy misy olana izany fa lalam-piainana daholo izany. Ho an'ny ohatra hoe ndry célibataire koa ndry ry kala puce kely mba ohatra mba te hidangidangitra koa ndry ohatra mibontsimbontsina Ilay eto amin'ny tampony eto ohatra somary mandeha ny tapotsina atody moa ambonin'izay koa ndry mangitangita ka afaka masa ihany koa ndry tsisy maharatsy an'izany. Natoraly amintsika olombelona ny fientanana rehetrarehetra. Ho an'ny lehilahy moa izany dia hoe laozan'ny isan'ny milalao savony. Fa jereo iny savony be lolololovin'elah fahatany iny ve dia mba mieritreritra ve elah misy vokany ilay izy. Tanan'elah masiso, ny vatan'elah mivoaka tsiranoka dia inona moa izany. Mba zavatra hafa atao fa tsisy savony iny lôlôlôvina ohatran'ny milalao tsy fantatra hoe inona eo ilay izy. Ka izay ilay lazaiko anareo izay ah, io ah rehefa tsy eritreretina io ah dia tsy tonga fa natoraly moa izany amintsika rehetra rehetra ilay izy tonga ho azy fotsiny eo. Eo amin'ilay mahakasika an'ilay hoe rehefa masta ako ah dia ohatran'ny kely fotsiny ilay tsiranoka avoaka, rehefa raikitra nefa ny ady saritaka an'ilay ramose fa manapaopy anà ramose dia ohatran'ny lasa be betsaka ilay izy mamoaka fontaine aho ka tsy mitovy ne izany e. Ny masta ianao a sady tsy reraka aloha, tsy tsemboka ianao, tsemboka kely fotsiny, ary ambonin'izay ianao angaha moa efa notontona be sady hitsangana ny hipetraka ko ny hiodina arakarak'izay, tsotrotra kely fotsiny ataonao ao, fa rehefa miaraka amin'olona ianao tsy maintsy miainga ny molotra, tsy maintsy andeha hiandry, tsy maintsy hanao an'io rehetra rehetra io dia tsy mitovy ilay izy izany, ka raha ohatra ianao ka manana olon-tiana eo ramose dia aleo hifanotontona any ianareo roa, fa raha eo fotsiny moa izany hoe mifanalavitra ianareo roa na hoe noho ny antony maro samihafa, tsy maninona izany fa mba raha isan'andro izany dia antonona, tsy voatery hoe atao ilay izy fa rehefa mba entin'ilay taitaitra fotsiny ianao dia atao izany ilay izy. Izay ho an'ny tsirairay dia mirary soa daholo. Misy moa izany ny kilalao, afaka mampiasa kilalao ianareo raha ohatra ka hoe te hampiasa ilay kilalao mba miakatrakatra koa fentanana, tsy misy olana izany fa ataovy. Mazotoa.